Iatrika ny lalao manasa-dalana CAN Junior atsy Afrika Atsimo, ireto mpilalao mandrafitra ny ekipa pirenena Maki Junior ireto manomboka ny 20 Aogositra ka hatramin'ny 1 volana Septambra izao. Taranja iray miroborobo ary voafehin'ny malagasy ity baolina lavalava ity tatoato. Tsy nitsahatra nanampy azy ireo ihany koa ny filoha tetezamita Andry Rajoelina nasaim-bolana indray ireto tanora ireto mialohany hiatrehany izay fiadinany ho tompon-daka ny Afrika izay. Zavatra goavana ny fifaninanana izay hoatrehanareo satria hiaro ny voninahim-pirenena voninahitry Madagasikara ianareo. Mahatoky fa efa nasandratra ireo avy avo izany voninahim-pirenena izany tamin'ny alalan'ny natompon-dakanareo tamin'ny taona lasa ary tsy tonga foana koa matoa hoe atao eto à Madagascar izany ny championnat du monde ny rugby amin'ny 2014. Zavatra lehibe izany sady zavatra goavana. Voalohany sy sambany teo amin'ny tantaran'ny firenena no hoe andray championnat du monde izany tsika amina taranja anankiray. Taranja izay voafehan'ny malagasy ary za matoky sy mino fa zao dianareo zao sy ny zavatra mbola ho ataonareo manaraka dia anandratra avy dia ho avy ny voninahim-pirenena ho an'ny firenena malagasy dia ny saim-pirenentsika izany ka dia mitsodrana anareo aleo alasana ary hibata fandresena amin'izany fifaninanana ho ataonareo izany. Ankoatra ny tsodrano dia mbola nanome fanampiana 10 tapitrisa ariary azy reto ihany koa ny filoha tetezamita ary mbola nampanantena valisoa manokana ho an'ireo mpilalao rehefa mibata fandresena izy ireo. Sodapetrakanao président fa zava-dehibe tokoa ny zavatra ataonao zao efa tsy vitan'ny tsodrano fa dia mbola menao ihany koa fanampiana zany entina amin'izao fandehanana izao ary eto dia mamerina foana hoe zava-dehibe ny zavatra efa vitanao na hatramin'ny préparation an'ireo tanon'ireo ary dia natoloka melo mihitsy tamin'ity zany ary ny volanety manana tamin'ny préparation zany dia avy taty aminao avokoa ary tonoana tsakasy-andavana niany. Ireto tanora ireto moa dia nanome toky fa andrombaka izay fandresena izay. Ireto ekipa ireto dia marihana fa hifandona amin'ireo namim-pianina sandrana mandritra io fifaninanana io. Tsara tsodrano. Tsara fandresena. Taranja iray efa mifehezin'ny malagasy hatry ela kosa ny tsipika nety be. Hiakatra ihany koa ireo zandriny amin'izao fotoana izao fa ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany izay atao any Frantsa ny 7 Aogositra ka hatramin'ny 1 volana Septambra izao no hatrehany izy efa hatramin'ny rahalahy reto. Afa-po tamin'ny fanomanana izy ireo ary efa vonona ny fiatrehana ny lalao. Ny tsodrano azy ireo ihany koa ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina ary nanombotra lela vola 10 tapitrisa ariary. Ny tsipika nety be na ny pétanque dia anisan'ny tena taranja voafehantsika malagasy ary efa tompon-daka eran-tanitsika taona maro mifanesy. Ny zavatra nampiavaka amin'ity nitoraka ity dia tsy aty amin'ny sehatra lehibe fa aty amin'ny junior zany tsika zao dia efa mandray anjara amin'izany ary mino sy matoky fa ny anaram-boninahitra ary indrindra ny voninahitry ny firenena malagasy dia ho asandratra ireo avy mba azo an'izany titre championnat du monde izany indray indrindra moa amin'ny hoe skazy misy ny junior ka dia ny teny olazaina dia tsara tsodrano ary mibata fandresena rehefa mondy atrina dia hoety ny amboary manampy amin'ny fandaniana izay ilaina amin'izany dianareo zany dia mitsodrano anareo zandry mba anana ny heritsaina ary indrindra hiatrehana fifaninanana izany ary bata ny fandresena ao anatin'izany fifaninanana eran-tany atao any Frantsa zany. Président amin'izay tsodrano izay atao izay ary vitanao tsodrano fa dia mbola
izay ary dia tsy ataonay saraka tany voninahitra Madagasikara iny izay vao voarainy izy efa tamin'ny vazaha na dia mbola tanora izy ireo dia efa manana sady ny fahamatorana amin'izany hiatrehana ny fifaninanana izany ary dia manampiana koa izay fa hitondra tsy ho iry izay amboara izay eto amin'ny toerana ity ihany koa.